fianakavianao reto e? Programme-ntsika sy ianao ve rangahy dia hoentinao daholo izao karazan'olona rehetra rehetra izao? Za nga niteny zareo mandeha fa eny Sady ny anao le fianakaviana misarôgirôgo be. Eny ny anao le niantso anay izy dia izy misisika any Sady andeha. le anadahinareo io tsy mety amiko mihitsy io fa tsy. Tena efa noana aho izao e. Tena hohanina e. Ohatran'ny ho tsara didy antsika androany. Tena hohanina. Mba eto aloha eto izany tsika no misakafo androany. Ah! Ao ve? Tena marina? Kay tena tia hisakafo. Dia hono hoa valy, izy ity ma zany ny afaka mihinana an'izay lany? Eh, afaka mihinana izay laninao. Sarotra aloha mamangy no tsy maintsy hanao izay danin'ny kibo fa miala tsiny. Sady io manam-bola be ka. Za tamin'izay tsy mandeha izany ny ataonareo manala. Ah, mama aloha afaka tsy mihinana fa za tsy maintsy mihinana. Miala tsiny ary mama fa sakafo tsy maintsy ataoko manina e ngah fa ndao haingana any. Miala any be nareo mitsofoka. Ô mama, kay tonga dia KFC be tsy misangy mihitsy. Mazotoa nareo telo mianaka, to dia mihinana. Ity bekety ity an, amin'izao volana novembre izao ihany no misy an, offre spéciale amin'izao anniversaire ny KFC izao. Zay no tadiavinareo hoe tsy hanapatra an'ity, za tsy maintsy mihinana. Nareo va mba misy aloha dia mba manararaotra fa tsisy an'izany. Io zany ny hanome anareo fotsiny amin'izao. Dia hono hoa valy an, hoe ahoana izay? Mba saika hanontany kely aho hoe rehefa lany ve reto dia mbola afaka mahazo manampy? Mahita ny olona tsy miteny nareo dia manararaotra eo. Misy olo tsy te hiteny. Hono ary se, fa tena mahazo manampy marina? Misaotra betsaka ry se a. Tsy hoe manararaotra sanatria, mba asiso raha kely fotsiny rehefa le misaraka eto tsika rehefa avy eo e. Eo rehefa ny ivelany any dia ampahatsiahivanao. Za angamba andeha hanampy vetivety e, ao aloha dia ampio. Na mba iangavio kely ianao zany hoe dia mba manao commande fa mbola sahirana be zay misakafo e, ianao reny tsy dia mihinana mantsy. Dia hoentina mody ka mandeha. Andraso ary, andraso vetivety a. Azafady valy a. Ah, tsy maninona. Efa tsy atao Mahamasina hoa rehefa mba manao zavatra fa manahamenatra. Tonga dia aseho aminazy mihitsy hoe izao no toetrantsika mpino. Toetra an'adala be. Hono ary se, ato amin'ny KFC ve afaka hitondrana taolana ho an'ny saka? Hoentiko ho an'ny sakako hoentiko. Eo. Mba mihinana daholo izay menak'azy. Amin'izay. Non de. Taty ty to de hoentiko. Ty ty hoentiko de mba ho hitan'ny olona hoe avato aho fa nareo aza ma. Angeny. Valy a. Valy, to de andrasana eny an-tokotany a. Inona ary ity ry mama vao mba omeo vary anah mba ho entiko eto. Ny antsonay izy izy misisika any andeha. Sady anadahinareo io tsy mety amiko mihitsy io fa sady tsy mahalala fomba tsy. Jereo nge lery efa eo amin'ny volant tomobilako sahady e. Ahoana valy? Ahoana? Aleo mba ho entiko kely aloha ity tôbily ity mody e. Nga ianao mahay mitondra tomobile? Ah, to dia mba ho entiko fotsiny aloha dia eto. Ah, ao mihitsy loha siava sao dia accident eo tsika ka. Zay indray valy le mba. Aleo aleo za ihany no mitondra anazy fa tsy. Dia ataovy bebe ary le tapimaso rehefa hanina ihany fa tsy. Ao miakary. Konjo konjo. Dia ahoana le soray? Le like.